Nankalazaina androany fa 12 ny volana aogositra 13 kosa ny fahenina 20 taona nazahoan'ny Inde ny fahaleovan-tena nisy ny lanonana izay nirahan'ireo teratany indiana tsisy analina mahitsy tao anatin'izany fotoan'izany ihany koa no nitondran'ireo ny fomba fahitany ny raharaham-pirenena eto Madagasikara. We want that the crisis ends as soon as possible, that elections, credible elections are held as soon as possible so that Madagascar can get back to its development goals, meet its goals for development, for education and for socio-economic goals that it has, and for the development and stability in Madagascar. Maniry ny fananany krizy aingana ary ny anatotosana fifidianana ny Inde araka ny nambaran'ny ambasador'ity firenena ity izay sy miasa simony eto amintsika Ramatoa Monjoset nandritra ny tafa izay nataony tamin'ny gazety androany tao anatin'ny lanonam-pankalazana fahenina 20 taona nahazoan'ny Inde fahaleovan-tena. Araka ny nambaran'ity diplomaty ity ihany koa dia io no lalana ahafahan'i Madagasikara mahatratra ny tanjony amin'ny fampandrosoana. Anisan'ny nametram-panontaniana tamin'ny ambasador'ny Inde ihany koa ny momba ny fanohanana sy ny fanaramaso ny fifidianana. Hitondra fanohanana ary handefa mpanaramaso fifidianana eto Madagasikara ve i Inde. Normally our policy is for this kind of thing, a request has to come to us and we respond to the request. We have not received any request so far as I am aware. And as far as election observers are concerned, again a request has to be received and normally it is through the UN and we respond. Our election observers go and have been to many countries, but a request has to come to us. Araka nambaran'ny ambasador'ny Inde dia hatreto dia tsy mbola misy fangatahana izay voarain'izy ireo mikasika amin'ny fanohanana ny fifidianana, amin'ny fandefasana paranaramaso amin'ny fifidianana na fanampiana hafa. Ny firenena mikambana izay anisan'ny mikambana feno ao anatin'ny Inde ny tompona andraikitra voalohany ao anatin'izany. Mikasika amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara sy Inde indray dia no Maria Ramatoa Monjoset fa efa anjato taona maro ny arahan'ny rototany asa ary apraisiny Oseana Indiana ary mifamatotra ara-tantara i Madagasikara sy Inde. Miroborobo izy ny fiara-miasa amin'ny firenena rotonto eo amin'ny sehatra rehetra, ao anatin'izany ny toe-karena, fifanakalozana ara-barotra sosialy ary kolontsaina. Anisan'ny misongadina ao anatin'ny lafiny sosialy ny fanohanana amin'ny fampiasana ny telemedicine, ao ihany koa ny fanomezana fiofanana samihafa ao anatin'ny tetikasa Pan-African Network. Ankoatra io dia betsaka mpandraharaha indiana izay mampiasa vola eto Madagasikara, hoy ny ambasador'ny Inde, saingy misedra olana izy ireo noho ny krizy izay lalovan'i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Marihana fa mahatratra 2 alina ny teratany indiana eto Madagasikara. Tafiditra amin'ny fankalazana ny fahenina 20 taona nahazoan'ny Inde fahaleovan-tena dia ny famefotoana teto amin'ny trano fonenan'ny ambasador'ity firenena ity ny teratany indiana eto amintsika.